Ny tanora no notsinjovin'ny filoha Rajoelina raha nanatanteraka ny tetikasa Trano Mora izy. Tena faly aloha satria tanora izany le mpitondra ny tetezamita, dia tena afaka nieritreritra zavatra ho an'ny tanora izy. Dia nieritreritra mihitsy hoe ho an'ny tanora, dia tanora afaka miary satria voafetra ilay izy hoe ho an'ny tanora miteraka vitsivitsy. Tena hoe azo lazaina izany hoe ny tanora vola vonona hiary izany dia tena mahita izany atao hoe mahita rariny. Tena ankasitrahana manokana mihitsy ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fanomezana trano mora iny, mba ilaina koa izany amin'ny firenena e. Ny zavatra mampandroso ohatran'ireny no tena ilaina amin'ny firenena. Tegna hita fa tsara planification mihitsy, dia izy koa tsara place ary hita fa ahafa-po izay voasarika akeo. Dia na za zany mahita ananjy dia efa ahafa-po zany na dia tsy ho voasarika aza, fa raha voasarika za dia tegna faly be. Trano mora moa dia io miankina amin'ny fahazahoan'ny tsirairay azy, fa zava-tsoa hiala amin'le, satria tsika aty zao zone cyclonique matetika zany, dia enga anie mba ohatran'io ny trano un séjour eto Tamatave mba hiala amin'le faharaviravana après cyclone. Eo amin'ny hôtel de ville aloha, ela zay fa dia nahazo hôtel de ville tsara tsika, na teo aza nisy nanao an'le nanakatsaka nefa vita soamatsara izao, raha hisaotra ny président Andry Rajoelina ny olona rehetra. Ny fahasalamam-bahoaka kosa no tsinjovina raha nanao ny hopitaly manara-penitra. Tokony mba hatao ho zakan'ny sarambambebahoaka ny sarany amin'ity hopitaly ity, hoy ny fangatahan'ny ankamaroan'ireo tafaresaka taminay. Faly ka, faly. Faly fa mitovy ny province jiaby. Tsisy niangarana fa mitovy aby jiaby. Angatahana zany mba tsy ho lafo be le vola aloa fa ohatrany hopitaly jiaby de mba ho ampy le fanafody, ho ampy koa le fikarakarana an'le marary, satria raha ohatra ka hopitaly tsara, fanafody tsy ampy, dia manjary mampalahelo le vahoaka, tsisy dikany. Dia amin'ny magnaraka an'izany, mba ho an'le vahoaka tegna sahirana le izy fa tsy ho an'le olona ambony foagna zany no tegna ho karakaraina, fa aoka mba ho karakaraina daholo ny vahoaka manomboka avy amin'ny farany ambany. Vokatsoa lehibe ho anay amin'ny ato anatin'ny vahoaka ato anatin'ny faritra Atsinanana zany ny nazahoanay izao hopitaly manara-penitra zao, satria araka ny fanazavan'ny Andriamatoa Filohan'ny tetezamita igny dia tany amin'ny première république daholo zany ireo hopitaly lehibe goavana eran'i Madagasikara no naorina. Dia tagnatin'ny taona maromaro, 30 taona lasa zay zany, tsy nisy mihitsy fanorenana fotodrafitrasa lehibe ohatran'io, ka zao ny filohan'ny tetezamita tato anatin'izao tetezamita fohy kely voateritery zao nefa nahavita zavatra lehibe ohatran'io, ataoko angambany fa tena zava-dehibe. Misy zava-tsoa ho an'ny vahoaka ny fahasalamana. Fahasalamana ambony zavatra rehetra aloha, ka na eo aza ny hopitaly be taloha misy an'ity zavatra ity, fanampy zany izy ireo ary firariana moa zao fa misy ny hopitaly taloha io zany fandoavana vola mba hoe fandoavana vola mba zakany be sy ny maro ary tsy hanavahana zany le izy e. Tiako zany mba le tsy fanavahana catégorie-n'olona le izy fa raisina daholo zay tonga eo. Izy rehetra kosa moa dia samy niara-nankasitraka sy nisaotra ny filoha tamin'ireo zava-bita ireo. Hatramin'izay tsy nisy zavatra ohatran'izao e, fa amin'izao misy an'ilay izy dia isaorana ny président moa zany manolotra an'ilay izy ho an'i Toamasina, ny vahoakan'i Toamasina zany. Misy ohabolana hoe raha misy manome dia misaotra tompoko.